Trangam-piarahamonina indray kosa hanorobain'ny jolona jiolahy ny biraom-piangonana tetsy amin'ny Afrika Manjanahary Maritiora. Omaly alina lasan'ireo jiolahy tamin'izany moa ny fitaovana informatika sasatsasany fitaovana izay hoentina mampiodina ny raharaham-piangonana. Andao rahantsika ny andindiny izay. Efa tsy mifidy toerana intsony ireo jiolahy ankehitriny. Hatramin'ny trano fiangonana ary dia lasa lasipatry ny mpamakitrano toy izay nitranga teny amin'ny fiangonana FJKM Manjanahary Maritiora. Raha ny fanazavana voaray tetỳ an-toerana dia very noho ny etraketraka nataon'ireo jiolahy ny fitaovana informatika sasatsasany tao amin'ny biraom-piangonana. Novakian'ireo jiolahy ihany koa ny vata fitehirizam-bolana ity fiangonana ity. Ny mpikarakara ny tranom-piangonana tonga manitra ny voamangiran-dratsy no nahatsikaritra fa efa vaky ireo varavarana izay mitondra mankany amin'ny biraom-piangonana. Tonga izany amin'ny fiangonana toy ny mahazatra satria misy maraim-baovao eto am-piangonana manomboka amin'ny enina. Dia amin'ny dimy sasa mahedimy ihany tonga teto namoany ity varavarana ity. Dia vaovao tamin'ny voatafidy satria lakile ity fa tsy nieritreritra hoe vaky ity varavarana ity. Dia avy hatrany dia ninjerana ka ty amiko ilay izy. Dia ity lakile ity tavela teo satria tsy voatsokako tsiny satria ny vatako nyvonjeko. Raha nanatrika ohatran'izao aho izany nanaraka an'ilay varavarana akany dia naka ty amiko daholo ilay izy. Fa ny orirana ohatran'izao dia iny votony mila iny. Dia avy eo aho ny antony ray aman-dreny mpitandraka. Dia tonga teto ny ray aman-dreny mpitandraka mijery. Dia avy eo izy niverina nankany ny trano misy azy izany. Dia izaho namony tato anatiny. Dia ny tao anatiny tsy misy voankasika na hoe ny varavarana ohatran'izao fa midy isan'andro. Dia rehefa tonga teto izany ndray mandeha mpitandrina tato ny varavarana principal tato. Dia ndreny izy izyvady fa tany. Dia hoe lasa izany mandeha miloa satria ny varavarana ry a voaina lakile izy vao anatiny a voaina lakile izy avy any ivelany. Fa raha avy any ivelany mamony eo anatiny tsy voaloa. Ary raha mamony eo anatiny tsy voaloa mankany ivelany. Fa tsy maintsy mifandimby hoe voaina ny ity anatiny aloha dia voaina ny any ivelany. Dia hoe andeha amin'ny an'izay a dia nahitandry koa fa eo ambany tohatra ambanin'ny tohatra miakatra makana amin'ny fisainana ambonindrena dia miverina dia nitsena dia izy nivady ny tapitsena tetsy izay. Fijerena zavatra izany a dia ty moa misy varavarankely a nitoirina dia teo izany nafahany nyeditra tato amin'ity borao ity izay mety ho fandehanjavatra. Dia avy eo izy a no nanapaka an'le pomela tetsy a tsy fantatro aloha fa tapaka le pomela zay ny zavatra hita dia nafahany zany a namoan'le varavarana roa sosina tato amin'ny brao dia namoaka an'le coffre zay ngamba no mety ho fandehan-javatra teto. Hatramin'ny orana andalovana teny an-toerana dia mbola tsy tonga mpitandro filaminana na dia efa nampilazanina ireo tompon'andraikitra aza.